Dia faly manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa tompokolahy sy tompokovavy. Raha atao jery todika ny toetr'andro mandritra ity herinandro ity dia ahitana orana hatrany ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny fa ho mafimafy ny rotsak'orana manomboka amin'ny alakamisy amin'izany morontsiraka atsinanana izany. Amin'izao fotoana izao kosa dia mbola ambony ny tsindrin'ny atmosfera eto amin'ny nosintsika fa amin'ny afovoan'ny herinandro any vao hiverina indray ny tsiokan'ny alizay. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao indray ny toetr'andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso faha 25 ny volana aprily 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritra Boeny sy ny any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina izay hitantsika aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hipoitra ny orana tandrifin-drahona malefaka mety ho arahan-kotroka any amin'ny faritra Diana sy Sofia, tahaka izay ihany koa faritra Haute Matsiatra sy Ihorombe. Hanorana tandrifin-drahona malefaka any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Gasikara iray manontolo manomboka any Antalaha hatrany Taolagnaro any. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Somary hisy fiakarany ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina, indrindra ny aty amin'ny afovoantany ary hitohy mandritry ny herinandro izany. Manodidina ny 15 na 16 degre ny aty amin'ny atitany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 20 hatramin'ny 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fidinany kely indrindra ny amin'ny fiafaran'ny herinandro. Ho amin'ny rahampitso tolakandro izao dia 33 degre ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara indrindra any. Aty amin'ny faritra Maevatanàna dia 32 degre celsius indray. Dia raha mikasakasa hiampita ranomasina ianao dia hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso faritr'i La Réunion sy Johannesburg. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Paris, Milan sy Bangkok. Anorana faritry Nairobi, Seychelles sy Maurice. Dia izay izay tompokolahy sy tompovavy no azo naroso antsika indray ho amin'ity alina ity dia manome fotoana anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.